Vavany. Jereo le vidéo fa za mbola nanana dégustation navaina maimbo 5 euros. Asiantsika ny tavany fa tavany efa fantatsika hoe bibendome manome mano be pory a. Orona petaka be pory a. Lavakorona tsy hita hoe aiza ny hiafarany a. Hita mihitsy hoe babakoton'ala mihitsy. Sendra misotro divay goût d'épice. Koto avy any an'ala. Sendra niakatra ville. De mipepopepo ny olona zatra misotro champagne Ruinart. Mihitsy ny toy mahantra kely tony a. Mampidera an'le tay kely mba faran'izay ananany ao anatin'ny tranony eo. Anatin'le trano maimbo kely, le fiainana manone manony kely. 3000 euros ny zestiavana. Fa no 3000 euros ny zestiavana. Ohatrina lantsika tany amin'ny RNS. Tsy azo tenenina fa indécent. Kidy no mahantra kely pory ohatran'ny tony tonga de voapepopory. Ny hitanao ve le olona le tsy namerina 200 euros? 3000 euros hono ny payeny amin'le vidéo. Vilan'olona 200 euros ara mbola hatramin'izao mbola mivaliana. Toy ny ary ohatra zao manao déplacement de manitrika ny lohany any amin'ny tranon'ny olona fa tsy mahavita mipayer hôtel 4 étoiles. Tsotrinay izay manam-bola. Ny Facebook ny ilainy be satria anaovany placement de produit. Hitanareo le kongona kely le mileladelaka pory anazy reny, le manoponopory anazy reny ampiasainy a hipetrahany anaovana voyage satria tsy mahavita mipayer voyage. Hitanareo le tôbila le nizezizezitiavana iny mbola tôbila le rija pory akory iny ara. Hitanareo le mahantra e, hitanareo le mahantra le tsisy ilana azy pory e. Zay mahatonga anazy miantsoantso ny tsinaim-bodin'olo elena io a. Tena meko 3000 euros a. Asaiko lelemy Bobby. Meko 10 000 euros tena dia ampanaovako porti porta. Lelen'amboraza aty. Apetrako eo mbola tapatra zao dia zao mihitsy rehefa zay mihitsy ny tedavy tena. Porti porta. Ikendrendreny ity efa tsy ampy katalina indray dia tsinaim-body no nikikakikavana eto ambony réseau eto. Zay fa ano ny taiko le koto be io. Voka amin'ny Bobby pory zay mahatonga ny kibo be tena ngeza be pory io. Dia zay mahatonga tena miady amin'ny vehivavy pory a. Tena mpiady katalina amin'ny vehivavy. Vehivavy a tsy mitady rivalité amin'ny tena mihitsy. Zay nandefasanay tena amin'ny Bobby. Alika ihany no mahavita milely an'ity. Le alika raha nandoa. Fantatra indrindra hoe le koto be kibo iny a mahay mivody be pory. Fa ninvité le copine an'izay namako izay. Satria mpilelaka anazy le copine dia ninvitena tany. Dia mipetraka teo ambony canapé dia maimbo be pory de izy ke Bah, t'as vu toute la surface à La surface à torcher ozy izy fano zay. Diso ngeza be loatra. Lavaka diso malalaka be loatra dia en continent dia mametrapetraka eny amin'ny canapé an'ny olona eny. Efa lolona pory le vaky tsinaim-body ty. Le hémorroïde tava ty. Le lenamborazana ty. Bon, résumé tsika ny discours Macron a tamin'iny rencontre an'le Andry Rajoelina iny. Azavako aminareo tsirairay point par point hoe inona ny tiany tenenina. Misy axe mazava anankitelo a. Misy point ngeza be anankitelo nangatahan'le Andry a anampiana anazy a anampian'le Macron anazy de no tsara ny hydraulique dikan'izany a ny rano de ny dikan'izany zany a Jirama de ozy ny efa nanao avancé izy ozy izy momba an'izay zay nametrahany any le israeliana le dondrobelona hatramin'izao mbola tsy navita nampiakatra ny Jirama. Point A iny satria iny mantsy ny président ny Jirama zao. Second axe Antanina, tout ce qui est transport ferroviaire, dikan'izany a lala-masinina hoe lala-masinina io miaraka amin'ny rosiana izy ny a sy ny frantsay miara-manao an'le lalana de jerena hoe ahoana ny anamboarana anazy safesany a marché an'ny rano a de mena amin'ny vazaha de marché an'ny ina moa no tiako tenenina ny lala-masinina nomena ny rosiana sy ny vazaha. Ny vazaha no hitondra ny ana teknika sy matériel de inonareo tsara de ny axe farany a de hoe ny université de mibitin zareo zany hoe amin'ny fahaizana an'ny mpianatra partenariat miaraka amin'ny grandes universités aty andafy. Fa raha ohatra hoe ny bourse an'ny mpianatra mbola tsy vita, ny karama mpampianatra aty tsy mbola mena. Inona ny vitan'ny partenariat entre ny université ngezabe frantsay a sy ny université an'Ankatso sy ny université anankiray ihany ny tadiaviny a fa tsy hoe ny université rehetrarehetra fa manao université de référence à Madagascar de tadidinareo hoe ho ao Antananarivo zay a de hoe eritrereto tsara hoe ho ao Ankatso. Le Andry a de tsy miraharaha mihitsiny a ny vahoaka ny lakôty de henoanareo tsara ny suite. De manao formation izy en matière de santé misy a. Médecin Madagasikara, misy infirmière fa tsisy débouché. Dikan'izany a, tsy afaka manana asa le olona. De côté agricole, ny axe koa, c'est tout ce qui est dotation ny momba ny semence, ny momba fambolena. De masombolina katsaka nomena tenisany. De tay a, engrais tay. De io resaka engrais io koa de jerenareo tsara fa le engrais le namono ny tany vazaha aty a no alefa atao déchet any Madagasikara. Tadidio zay a. Efa niteneniko anareo koa io hoe ny tany vazaha be dia be nefa marary a, de ovana tout ce qui est zone agricole, ovana zone urbaine. J'ai travaillé, j'étais secrétaire général de mairie, fantako tsara io domaine io. Tout ce qui est plan local d'urbanisme, je connais comme ma poche. De no anareo amin'izay ny contrepartie, mody miteny izy hoe miasa en partenariat, fa ny anareo tsara ny contrepartie minerai rarantsika. Le fasika mainty io amonoana ny vahoaka malagasy any base de Tuléar. Mbola tsy mifoy ihany tenisany a. De inona koa ny terre rare, les îles Éparses efa namidiny Tasi amin'ny vazaha. Io ilay niteneniko anareo hoe io fa namidiny tamin'ny vazaha ny tantsika. De io zao confirmé, confirmé déclarativement amin'ny discours Macron. De inona ny tena ana, satria le Andry a tena natahotra antsika vahoaka hitsangana. 500 militaires vazaha no déployé eo amin'ny tanitsika, de mody hoe contre la pêche, fa contre antsika vahoaka malagasy io 500 militaires io mitotona eo amin'ny tanitsika, satria tsika hitady hiaro ny tanitsika. Tsy resaka hoe pêche illégale sy ny tariny, non, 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 contre antsika vahoaka malagasy io 500 militaires io. Fa niteneniko anareo hoe ampy déployé ny banderole fa tsika sady tsy mila an'le Macron, tsy mila an'le Andry Rajoelina. De mody hoe prédation géopolitique, dikan'izany hoe tout ce qui est opposant politique an'le Andry Rajoelina de ataon'ny la France maniny maniny, satria tsy miprotéger ny intérêt français. Tadidio tsara fa ny intérêt amin'ny vazaha pour foana ny andehanany eo. Tenisany a, tsy miaro ny intérêt atenisany a. De inany amany efa niteny hoe inany amany tsika malagasy raha mbola le Andry no mitondra, fa io tany Madagasikara io androso fa tsy miaraka amin'ny vahoakany. De plus ho éliminer-ntsika zay, nefa niteneniko anareo hoe ny solution finale amin'ny vazaha momba antsika malagasy a efa io manomboka io. Tsy tsika malagasy misy ny asa ampiasain'ireo a anamboatra an'io tany io. Resaka hoe politique de grand travaux, tsisy problème, tsisy mihitsy ny le resaka lalana ferroviaire, oui, mais routière tsy hitatsika, tsisy ny resaka lalana. De asivy eritreritra tsirairay avy amin'izay hoe mbola manaiky ho zanahan'le vazaha sy le préfet any avy ve tenisany, sa mahavita mitsangana pory amin'izay fa 500 militaire vazaha no manjaka eo amin'ny tany tenisany, amona tenisany tsirairay avy. Ty saika adiniko, de le resaka francophonie io, c'est pour asseoir l'hégémonie amin'ny vazaha. Ny îles Éparses mientouré antsika, militaire mientouré antsika. Jamais notre pays ne pourra se développer. Tsy développer mihitsy ny tanitsika raha mbola le Macron a sy le Andry Rajoelina no mitondra ny tanitsika. Ny Afrika rehetrarehetra efa nandohan'ireo vazaha reo daholy, tsisy tia anazy afa-tsy ny mpinono a, genre ny Sénégal. Be de be a pays d'Afrique mangery any francophonie. Rehefa mbola ao anatin'ny francophonie zany a, de ao anatin'ny finonoana be mihitsiny zany a le Andry Rajoelina. Zay fa asivy eritreritra zay fa aloha pory.